Ito pandrenesana ny ten'Andriamanitra tiako ianao ifantoka tsara. Misy olona indraindray remarque ny namany mihitsy. Manina hoe? Misy olona tena remarque ny namany, zany hoe nareo ihany no remarque azy hoe raha voarahanina no mitory-teny dia mitsangana ihany na mandeha mivoaka any an-tokotany fa tsy mahazaka ny tory-teniny. Raha vao ihanina no mitory-teny dia jereo nge fa hitsangana izy io zao rehefa aveo hoe jereo nge fa raha vao zao ny resaky pastera ray ihanina dia mitsoka moramora dia hivoaka any an-tokotany. Misy olona tena remarque, misy nareo ihany nge mifampiremarque an'izany eo hoe tonga ty apotsitsofina ety hoe rehefa ohatry zao ny pastera dia mitsangana ihany, rehefa ohatry zao dia miala ihany, rehefa mandeha ny tory-teny ohatry zao dia mivoaka moramora izy. Dia remarque ny olona ohatry zany. Mino fa tsy hainao angamba izay androany. Teneniny eo anilanao mino fa tsy hainao izay androany hoe ataovy aleloia mafy zany. Isaia 7 ndavaka itsika fotoana efa miazakazaka. Isaia 7:15. Fa izao no lazainy Jehovah Tompo, dia Jehovah ny iray masin'ny Israely, amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjenanareo, ary amin'ny fahangenana sy ny fahatokina no isian'ny herinareo. Halleluja. Averiko indray mandeha. Fa izao no lazainy Jehovah, lazainy Tompo, dia Jehovah ny iray masin'ny Israely, amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjenanareo, ary amin'ny fahangenana sy ny fahatokina no isian'ny herinareo. Halleluja. Androany moa dia miainga eto ambony rihana eto ny tory-teny a. Mahazo tombony manokana ihany koa tsika izay manaraka ny fandaharana. Halleluja. Amin'ny fahita lavitra dia mahazo tombony manokana ianao manaraka izao tory-teny izao amin'ny télévision, amin'ny radio de l'amitié, na amin'ny TNTV, na amin'izay télévision anarahano azy, na amin'ny alalan'ny internet, dia mahazo tombony kokoa isika menakavy izany. Andray fahasoavana ianao androany. Ary ity tory-teny androany ity no anamotsanana ny herin'ny fahavalo, tsy ahatraka intsony eo anoloanao eo, satria fantatra fa maro amintsika mpanaraka fandaharana amin'ny télé na atao tokantrano ato na tsika ato amin'ny toeram-pivavahana eto no manatrika ady mampivarahotsana, manatrika olana mampivarahotsana, ary ampahorin'ny fahavalonao tsy ahoany. Ny fahavalonao dia mila kisa aminao tsy ahoany. Ny fahavalonao dia miady aminao tsy ahoany, ary mila vaniny aminao tsy ahoany. Fa za dia milaza aminao fa ireo fahavalo rehetra izay mini ary mila vaniny, mitady ny fomba rehetra iadiavana aminao kanefa ianao tsy te hiady aminy, dia tsy ahatsangana intsony eo anoloanao ampiartirany androany. Ao arinan'ity tory-teny androany eto ity dia ireo izay fahavalo hiady aminao tsy ahoany dia enjera ho azy eo anoloanao raha lasana baba. Ataovy aleloia mafy zany. Na ianao atao anatin'ny tokantrano ato, mety kristianina ianao mijery amin'ny fandaharana, mety pino ianao, mety tsy pino tsy haiko, fa dia zao henonao mihitsy hoe ohatra ny resy zany ianao, henonao efa mangina ianao, henonao efa milamina ianao, henonao efa miezaka tsy miady aman'olona ianao, henonao efa miezaka mandama amin'ny fiainanao ianao, kanefa dia mbola misy olona mitsangana ihany ady aminao, faly amilaza aminao. Ny fahavalo dia hitanondrika ary tsy maintsy menjera eo anoloanao. Halleluja. Halleluja. Ity tory-teny androany eto ity, ity fampianarana androany eto ity no ilainao. Dia ireo fahavalo mivazavaza, manangam-peo, manangan-tsandry, mampisihany heriny, mandrahoana anao tsy ahoany. Ianao efa miezaka mipetraka
nefa ny fahavalonao mesaka mitsangana mely anao dia hitaraboka eo anoloana ny fahavalo. Amen. Ity fampianarana anio ity dia ho toro lalana manokana ho anao ny amin'izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra fa izao no lazainy Jehovah Tompo dia ny iray masin'ny Israely amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjenanareo. Amin'ny fiverenana sy amin'ny fitsaharana no amonjenanareo. Ienoy izao ry havana malala. Mety olona efa mpijery mpiverin-dalana efa niverin-dalana ianao mijery an'ity fandarana ity, na ianao tonga eto nisy fotoana efa reradraraka, nisy fotoana efa kivikivy, nisy fotoana efa niala tamin'Andriamanitra, nisy fotoana efa nanaonao foana, ary mety tonga eto ianao androany, mety tonga tsy fidiny eto, mety noteren'ny ray aman-dreninao, tonga eto ianao dia tonga tsy sazoka, tonga eto ianao tonga tsy vokatry ny safidim-ponao, fa dia tonga eto ianao dia hoe andeha ho an'ny fotsiny mba hivavaka, andeha ho an'ny fotsiny mba ohatran'ny manahirana, ohatran'ilay mifaneritery manahirana fa andeha mba ho any aho. Fa izao ny afatr'Andriamanitra aminao, izy famonjena ho raisinao eto androany, izy famonjena ho raisinao eto androany. Ary ny Baiboly dia milaza eto manao hoe amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjena anareo. Averiko indray mandeha, hoy ny tenin'Andriamanitra eto, amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjena anareo. Izao ny afatr'Andriamanitra ho anao efa niverin-dalana io. Izao no afatr'Andriamanitra ho anao izay efa tena verevitra io. Izao no afatr'Andriamanitra ho anao izay efa niala tamin'Andriamanitra io. Izao no afatr'Andriamanitra aminao izay efa nandao an'Andriamanitra io. Miverena amin'Andriamanitra ianao. Mazava ny afatr'Andriamanitra aminao eto androany, miverena amin'Andriamanitra ianao. Fa hoy ny voalaza amin'ny Baiboly eto, amin'ny fiverenana no amonjena anao. Ahoana ozy ny voalaza amin'ny Baiboly? Amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjena anao. Rehefa miverina ianao, rehefa vonona hitodika amin'Andriamanitra ianao, dia ao no amonjen'Andriamanitra anao indray. Ho anao ataon'ny tokantrano, ho enao mpanaraka an'izao fandarana izao, ianao tonga eto, ianao nisy fotoana ianao fa tena nisitaka tamin'Andriamanitra, ianao hoe nisy fotoana ianao efa tena niala tamin'Andriamanitra, ianao hoe nisy fotoana ianao efa nangatsitsika tamin'ny fanomponan'ny Tompo, ianao hoe nisy fotoana ianao tena efa miverin-dalana tanteraka, ary ianao hoe efa tena nandao an'Andriamanitra, ary efa niala tamin'Andriamanitra, ary efa lavitra an'Andriamanitra ianao. Fa ity fotoana androany, ity fotoana mamety hiverenanao indray amin'Andriamanitra, satria tsapanao hatramin'izay nisitahanao nialanao tamin'Andriamanitra zay dia nahatsapa ianao hoe maina ny fiainanao, potika ny fiainanao, rava ny fiainanao, ianao hoe tsisy ninona nandeha intsony ny fiainanao, ianao hoe lasa tafalatsika ao anaty alahelo ianao, ianao hoe tafalatsika ao anaty problema mandifotr'olona ianao, ianao hoe miodina ny tany aman-danitra eo anoloanao, ianao hoe tsisy ninona mandeha intsony, ianao hoe tafiditra ny aretina, tafiditra ny korotana ao anatin'ny tokantrano, ianao hoe hatramin'izay nialanao tamin'Andriamanitra izay tafiditra olana mavesatra ny tokantranonao. Fa androany Andriamanitra miantso anao indray, amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjena anao. Raha hiveriny ianao androany, raha hiveriny ianao androany, dia amin'ny fiverenanao dia hisy famonjena lehibe ho anao raha lasaina bata. Androany dia zavatra lazaiko aminao izay tonga eto, miverena amin'Andriamanitra, fa amin'ny fiverenanao no amonjenanao. Ianao efa tena natsiaro tafasaraka amin'Andriamanitra, angatahako ianao hitsangana eo amin'ny toerana misy anao. Tsika rehetrarehetra angatahako hitsangana ianao amin'ny toerana misy anao. Ianao ohatra maimaina nisy fotoana, maimaina ny fiainanao, maimaina ny fanomponao an'Andriamanitra, atsangano ny tananao. Avereny izao Jesosy io, te hiverina aminao aho, te hiverina aminao aho, araka izany teninao izany, te hiverina aminao aho, te hiverina aminao aho. Fa hoy ny ambaranao eto, amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjena anareo.
teo vovondy a tompo, teo vovondy a tompo, teo vovondy a Jesosy eo, teo vovonjyndray aho, raisondray androany, iverinao aminao aho, ao aminao rerian'ny mahatsara, ao aminao rerian'ny mahatsara, ao aminao rerian'ny mahatsara, very ara-lavitra anao, misaotra tompo. Amen. Mbaza ho toerana. Halleluja. Ao amin'ny fiverenanao ihany no misy ny famonjenao anao. Miantso anao zay efa nandao an'Andriamanitra, miverena malaky ny raha eo anatrehan'Andriamanitra. Fa amin'ny fiverenanao no amonjenanao. Miantso anao atao anatin'ny tokantrano zay efa nandao an'Andriamanitra, miverena amin'Andriamanitra. Fa amin'ny fiverenanao ihany no misy ny famonjena lehibe ho anao. Amen. Fa hoy ny teniny eo amin'ny tapany faharoa, amin'ny fahanginana sy ny fahatokiana no isin'ny herinareo. Ahoana izy? Amin'ny fahanginana sy ny fahatokiana no isin'ny herinareo. Averenao zay? Amin'ny fahanginana sy ny fahatokiana no isin'ny herinareo. Misy fotoana tsika mila miteny, misy fotoana ianao mila miresaka, misy fotoana ianao mila miady, misy fotoana ianao mila mamaly, misy fotoana ianao mila mitsangana, misy fotoana ianao mila mamaly amin'ireo zay olona miady aminao. Fa misy fotoana koa nefany, hoy ny voalaza amin'ny Baiboly hoe amin'ny fahanginana no isin'ny herinareo. Halleluja. Amin'inona tsara no isehon'ny herinareo? Amin'ny fahanginana no isehon'ny herinareo. Misy fotoana ianao mila miteny, misy fotoana ianao mila mamaly, misy fotoana ianao mila miady, fa misy fotoana ianao mila mangina. Fa ao anatin'ny fahanginana no isehon'ny herinareo voalaza amin'ny Baiboly. Halleluja. Manomboka androany indray ao anatin'ny 40 jours namangy any tompo rehefa nivavaka tamin'ny alina, fa mila manao vavaka fifadian-kanina 70 andro ny fiangonana. Ataovy halleluja mafy zany. Mila manao vavaka fifadian-kanina 70 andro sy 70 alina isika. Halleluja. Ao anatin'ity fotoana 70 andro sy 70 alina ity no ametrahantsika ny ady rehetra, ny adinao rehetra, ny adintsika rehetra. Anginy ianao anatin'ny 70 andro sy 70 alina, fa ametraka ny adinao eo am-pelantanan'Andriamanitra 100%. Ametraka ny adintsika 100% eo am-pelantanan'Andriamanitra. Raha resy lahatra ianao dia manao amainina mafy an'izany. Ao anatin'ny 70 andro sy 70 alina no fotoana anginatsika manoloana ny ady. Nisy fotoana ianao efa tena nikofoka mafy, nitady ny hevitra rehetra iadiavana ny fahavalonao. Nisy fotoana ianao efa napietsika ny volanao, naloa ny volanao, napietsika ny arenanao mba hivoahanao anaty problème, fa tena mbola tsy tafavoaka. Nisy fotoana ianao napietsika ny olona ambony fantatrao, fa tsy niteny tao anatin'ny problème ny olona ambony fantatrao. Nisy fotoana ianao napietsika ny tanjaka ao sy ny fatanoranao sy ny atodohanao izy ianao hoe za ndray manana atodo maranitra, za ndray raha mbola tena lehilahy manatsaina, ary nampiasainao kokozy izy le fitenenana, fa tsy tafavoaka ianao. Fa tonga amin'ny fotoana ilazan'Andriamanitra aminao, izy vavaka 70 andro sy 70 alina ho ataontsika, manomboka rapitso alahady
mifarana amin'ny 24 juin. Ataovy alléluia mafy raha resy lahatra amin'izany ianao. Eno izao azavaiko tsara. Mety isy aminareo reo avita fifadikanina 70 andro 70 alina. Fa mety isy tsy avita an'izay fa mety avita 30 andro. Mety isy tsy avita 30 andro fa mety avita 12 andro. Mety isy olona tsy avita 12 andro fa mety herinandro. Tsy maninona fa zay vitanao. Mety misy tsy avita herinandro fa 3 andro. Ary mety misy tsy avita 3 andro fa mety ndray andro sy ndray alina. Dia mety anao ndray amin'ny herinandro. Dia mety anao ndray isaky ny mandrapatapitra fotoana io. Mety avita 10 andro ianao mandrapatapitra ny 70 andro. Izay avitanao azy tsy maninona fa izao fotoana anginantsika ity fotoana ity raha lasaina bamalala. Ary idiran'Andriamanitra tsy etra ao anatin'ny adinao. Alléluia. Ianao manaraka fandarana tao anatin'ny tokantrano ato, afaka miraisaina ao anatin'izany ianao. Afaka iraisaina hivavaka ao anatin'izany tsika. Anao vavaka lehibe fifadian-kanina 70 andro sy 70 alina. Alléluia. Zay ho vitanao tsy mampaninona an'Andriamanitra. Fa izao fotoana atonga anao tsy korotana intsony, tsy koropaka intsony. Misy fotoana ianao mila mangina dia mametraka ny adinao eo am-pelantanan'Andriamanitra. Alléluia. Anazava kely aminao hoe inona moa ny antony fifadian-kanina. Inona moa ny antony fifadian-kanina. Atao amin'ny bokin'ny Jona. Jona 3. Zany bokin'ny Jona zany dia any alohan'ny Matthieu, alohan'ny Malakia, alohan'ny Agay. Zany hoe raha hijery azy ianao dia tsy areka akiny Genesis na areka akiny Korintiana fa alolohan'ny Matthieu raha manana testamenta taloha ianao dia alolohan'ny Matthieu misy azy. Jona 3. Andininy fa andininy fa efatra manao hoe ary Jona ny atomboka nandeha teo an-tanàna lalana indray andro ka nitoro hoe rehefa afaka 70 andro dia horavana ny Ninive. Dia nino an'Andriamanitra ny ponina tao Ninive ka niantso fifadian-kanina sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny lehibe indrindra ka hatramin'ny kely. Ary noho ny efa reny mpanjaka Ninive izany dia nitsangana niala tamin'ny seza fiandrianana izy ka nanasitra ny akanjom-boninahiny dia nisarona lamba fisaonana sady nipetraka tamin'ny lavenina. Ary nasaina natsoina sy nambara eraky Ninive araky ny didin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka hoe aza vela izy sy anendry aninakory na olona na biby sy ompy dia niondry amanosy sy ny ompy. Eny, aza vela izy sy hinana na isotra akory reo fa aoka samy izy tafy lamba fisaonana ny olona sy ny biby sy ompy. Ary eo ka samy hitarena mafy amin'Andriamanitra izy. Ary eo ka samy afony lalany ratsy sy ny fandozana eny an-tanany avy izy rehetra. Fa ngamba hiverina ihany Andriamanitra ka nenina ary ala amin'ny fahatezera mirehitra mba tsy ho lany rehetra isika. Alléluia. Ary rehefa hitan'Andriamanitra ny nataon'ireo tamin'ny alany tamin'ny lalany ratsiny dia nanenina Andriamanitra ny amin'ny loza zay nolazainy amelezany azy ka tsy nataony izany. Alléluia. Eno zao ny fifandian-kanina ny vavaka ombana fifadian-kanina dia fotoana anankiray hibebarina eo anatren'Andriamanitra, angatahana ny famindrapon'Andriamanitra, angatahana ny famelan-keloko avy amin'Andriamanitra. Ary ny vavaka ombana fifadian-kanina raha tena mibebaka le olona, raha tena manenina noho ny ratsy nataony le olona, dia ny vavaka ombana fifadian-kanina no amin'Andriamanitra fo amin'izany olona izany.
no amin'ny ran'Andriamanitra fo amin'izany olona izany. Eno zao fanazavako zao. Tsisy olombelona tsy diso zany raha mbola teto ambonin'ny tany. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe tsisy olombelona manao ny tsara ka tsy manota. Fa samy efa nanota izy rehetra ka tsisy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Eno zao fanazavako zao. Misy aminareo mijery an'izao fandaharan'izao na ianao tonga eto. Tsy mety mitoejaza mihitsy. Tsy mety bevoka mihitsy. Efa natao daholo ny fomba rehetrarehetra. Karazana gynécologue maro ny efa nandehananao fa tsy nety niteraka. Efa nandeha tany amin'ny mpanotra ianao mba efa anorana ny tranonjanakao. Ary karazana mpanotra mahay maro nandehananao fa tsy nety niteraka. Efa nisy olona nilaza taminao mana hoe iranina ngeka tena mahay e. Le mpanotra ry tena mahay fa niza tonga tao 99% teraka. Fa nakany ianao fa tsy nety niteraka. Nihinana karazana fanafody maro sy traitement maro ianao mba hampiteraka fa tsy nety niteraka. Nodidina ny fibrome sy ny kyste fa no heverina fa io no mbana zazakely fa tsy nety niteraka. Efa natao vavaka délivrance ihany koa ianao. Nametrahana pasteur ary nitsofina rano ny kibonao hiteraka zazalahy fa tsy mety niteraka. Fa misy fotoana ianao mahatsiaro. Fa tany amin'ny fahaenina ambin'ny folo taona anao tany teny fotoana nanalaza azy. Taminy ianao mbola niarakaraka taman'olona nareo mivady, mbola mpisipika, mbola mifampiarakaraka dia nisy fotoana natao ohatran'ny ray aman-dreny fa bevoka dia nanalaza azy. No nefa tonga ato amin'ny fotoana ny mariazy nefa ato amin'ny tokantrano nitady zaza dia lasa tsy nahita. Dia misy fotoana ianao mahatsiaro hoe fa inona ihany ary nataony fomba rehetrarehetra. Izao no lazaiko anao, nivavaka ao mba fifadikanina dia ahitana famindram-polalina avy amin'Andriamanitra. Andraisana famindram-polalina avy amin'Andriamanitra. Halleluja. Misy fotoana iandrasan'Andriamanitra ianao. Anao vavaka fanenenana. Anao vavaka fifadikanina. Ho fanenenana noho ny fahotana vitanao. Misy fotoana mila mifady ihany ianao mba hibebana eo anatren'Andriamanitra ny amin'ny fahotana vitanao. Izany misy fotoana ianao mahatsapa amin'izao fotoana izao. Misy vehivavy tonga eto mahatsapa an'izany. Misy cancer amin'ny tranonjaza ao. Any amin'ny tranonjanaka ao any. Ienao misy zavatra marary ao. Misy fotoana tampoka mitosaka ny ranao dia manao hémorragie be mihitsy ianao. Misy fotoana ienao mihitsy any anatin'ny vatanao misy zavatra marary tena mangiry firy ary tena mangiry firy. Dia misy fotoana ianao mahatsiaro hoe vokatry ny fahotana tany aloha, vokatry ny fanalan-jaza, vokatry ny fijangajangana. Androany misy afatr'Andriamanitra ho anao. Mila fibebahana lalina avy amin'Andriamanitra ianao dia mila fifadikanina ianao. Ataovy alleluia. Ainao ireto olona taoniny ivereto eto amin'ny bokin'ny Jona vaketsika ity. Eto amin'ny bokin'ny Ninive, eto amin'ny bokin'ny Jona ity, tanànan'ny Ninive. Tafiakatra teo anatren'Andriamanitra ny fahotana izy ireo. Nanina hoe? Be loatra ny fahotana sy ny adalana vitan'izy ireo. Ary ny Baiboly dia nilaza ao amin'ny toko voalohany manao hoe tafiakatra eto anatriako ny fahotan'ny Ninive. Ka andany ianao ry Jona. Lazao aminy ny amin'ny amelezana azy fa amely azy aho. Amely azy aho. Andana lazao aminy fa ao anatin'ny 70 andro dia ho aringako ny tanànan'ny Ninive. Lazao aminy. Rehefa afaka 70 andro dia ho aringana ny tanànan'ny Ninive. Simponina ho aminy. Raha vao narehan'izay ny olona tao Ninive, narehan'izay ny mpanjaka tao Ninive, narehan'izay ny vahoaka tao Ninive, dia izao ihany ny nataony zareo. Zavatra ray loha ihany ny fantatsika. Aza miaro tena eo anatren'Andriamanitra. Aza mieritreritra hoe anamboatra trano en dur mba tsotratran'Andriamanitra. Aza mieritreritra hoe andostaria mba tsotratran'Andriamanitra. Aza mieritreritra hoe anangona miaramila tsika andeha hiady amin'Andriamanitra. Fantatry ry zareo tsara fa tsy azo hiadiavan'Andriamanitra. Zavatra ray loha ihany nataony. Fibebahana no ilaitsika. Famindram-pon'Andriamanitra no ilaitsika.
famela-keloko avy amin'Andriamanitra no ilaitsika. Tovy aleloia raha resy lahatra amin'izany ianao. Nitsangana ny mpanjaka dia niantson'ny olona, niantson'ny vahoaka tamin'ny biby rehetra. Tsy misy mahazo mihinan-kanitsika aloha atoato. Ao anatin'ny andro maromaro, tsy misy misotro rano, tsy misy mahazo mihinan-kanina, hatramin'ny biby fiopaka hatrany amin'ny zaza minono, hatramin'ny olon-dehibe. Mila mibebaka daholo sao dia mba hamindra fo ihany Andriamanitra. Ny nafinaritra dia izao, rehefa tena nibebaka nifady hianina ireo vahoaka ny nive niaraka tamin'ny mpanjaka tao aminy, nitafy lamba fisaonana, dia ny baiboly milaza eo amin'ny 10:10, toko 7:10. Ary rehefa hitan'Andriamanitra nataon'ireo ny amin'ny alany tamin'ny lalan-dratsiny, dia nanenon'Andriamanitra ny amin'ny loza izay nolazainy hamelezana azy, ka tsy nataony izany. Aleloia! Nanenon'Andriamanitra ny amin'ny loza izay sakalefany, natsahatr'Andriamanitra izany. Nahita famindrapo ireo olona ireo, nahita famela-keloka ireo olona ireo, nahita fititehoana tsen'Andriamanitra ireo olona ireo, rehefa nekoaka nivavaka sy nifatianina. Androany dia lazaiko anao, izy famindrapo lehibe avy amin'Andriamanitra ho raisinao. Izy famindrapo lehibe avy amin'Andriamanitra ho raisinao. Ka na dia efa voatendry azy, na dia efa nanoratra azy Andriamanitra, na dia efa voatendry azy ny fitsarananao, fa ho faty ianao, afaka 3 volana amin'io aretinao io. Na dia efa voatendry azy, fa tsy mihoatra amin'ny farany taona intsony dia ho faty ianao, dia izy programa hovain'Andriamanitra androany any. Izy programa hovain'Andriamanitra androany any. Halleluja. Halleluja. Na dia efa voasoratra azy, fa tsy atao miteraka intsony ianao mandra-pahafatinao, dia misy tantara iova eto androany any. Halleluja. Misy tantara azon'Andriamanitra hovaina eto. Andriamanitra dia manenina ny amin'ny loza. Andriamanitra dia manenina ny amin'ny zavatra mety ho alefany. Andriamanitra dia manenina rehefa misy olona tena mibebaka sy mifadika hanina ary mitady azy amin'ny fondretra, dia mamela ny eloko izany olona izany Andriamanitra. Ka na dia efa voasoratra azy fa nonditranao tany amin'ny 20 taona, dia tsy possible intsony fa tsy maintsy marary ianao, tsy mahazo azy ianao. Na dia efa voasoratra azy, tsy afaka hanambady intsony ianao noho ny adalanao, noho ny fahotanao, noho ny fiverenan-dalanao. Na dia efa voasoratra azy fa tsy afaka hanambady intsony ianao, dia misy tantara tsy maintsy miova. Raha maheno anareo ambany rianao dia manao amainina mafy raha resy lahatra amin'izany. Tsika ato ambony rianato raha resy lahatra amin'izany dia manao amainina mafy. Tsika any tokotany any manao amainina mafy. Nareo any tokotany any manao amainina mafy. Ny tena tsy maikatra tsara ny amainina zay maikatra zany. Manao mafy ihany izany. Manao mafy ry zany ny tokotany. Eno so lazaiko anao zao. Anenina ny amin'ny loza Andriamanitra. Halleluja. Misy famindrapo ao amin'Andriamanitra ho an'ny olona tena vonona hiverina aminy. Ary ny vavaka ombana fifadikanina dia mampiova ny hevitr'Andriamanitra. Misy aminareo ireo mety vokatry ny fahotana angamba, vokatry ny fiverenan-dalana angamba, vokatry ny fanomezan-tsiny an'Andriamanitra angamba, satria misy fotoana ianao nimonmonina foana teo anatren'Andriamanitra, nanome tsiny an'Andriamanitra. Nisy fotoana ianao nanao rebelle mihitsy, nikomy tamin'Andriamanitra. Nisy fotoana ianao ni nanao fanahinina mihitsy, za anotra. Fa raha androany ianao, manomboka androany ianao, ao anatin'ity fivadikanina ity ianao, ny fivadikanina dia efa nisy fotoana ny tenenako an'izay teto. Tsy hoe raha mila ekolazy ianao dia hifady hianina, tsy zany. Tsy hoe raha mila vary raiky lao ianao dia hifady hianina, tsy zany ny ao anaty baiboly. Fa raha hitady ny famindrapon'Andriamanitra ianao dia tsara ianao mifady hianina. Hitady n'inona hoe? Hitady n'inona hoe? Misy fotoana ry havana. David any amin'ny Samuel 2:1 angamba izay tantara zay.
Samuel faharotoko faharoambe folo na faharaka ambe folo taona nangala badin'olona Davida. Rehefa nakany vadin'olona io Davida izy ty Batseba tamin'izay fotoana izay. Dia zao ny zavatra nitranga. Rehefa nakany vadin'olona io Davida dia tezitra Andriamanitra. Nalahelo Andriamanitra. Ary rehefa nalahelo Andriamanitra dia niteny tamin'ny Davida ho faiziko ianao. Fa fantatry Davida tsara mihitsy manao hoe Andriamanitra tsy misangisangy. Inona ozy izy nataonao? Inona ozy izy ianao nataony Davida? Nivavaka sy nifady sy anina. Nandritry ny 7 andro. Nangina izy. Nangina teo anatin'Andriamanitra. Nisy fotoana tena nikombom-bavy. Nisy fotoana tena nandiny teny. Nisy fotoana tsy niady hevitra intsony. Fa nisy fotoana naleony nangina dia nivavaka. Tompo, mifona aminao aho. Mifona aminao aho. Niteny azy ny manodidina. Nisy fotoana naneso azy ny manodidina. Misy fotoana nandatsy azy ny eritreriny. Fa izy dia niezaka nangina. Ary dia nifady aminy. Nitolona nangataka famirapon'Andriamanitra. Fa mahafinaritra amin'Andriamanitra raha lasaina bavy malala. Na iza mangataka famirapo aminy ka tena mitady azy mandady lady eo anatrehany, tsy maintsy mahita famirapon'Andriamanitra zany olona izany. Alleluia. Misy aminareo reto rahalahy tena maizina ny tany aman-danitra. Maizina ny tany aman-danitra. Maizina ny tany aman-danitra. Tsisy ny asa, tsisy ny vola tena heninao hoe tena miletika amin'ny fiainana. Zao rahalahy manomboka rapitso hatramin'ny 24 juin manomboka rapitso hatramin'ny rovina hoe manokana andro maromaro, manokana andro vitsivitsy andao hibebahana eo anatren'Andriamanitra. Aza miady intsony amin'ny zavatra tsy resinao. Aza miady intsony amin'ny patronao manao ny tsirariny aminao io. Aza miady intsony amin'ny lehibe anao. Aza miady intsony amin'ireo olona milady aminao. Fa ao anatin'ny fivadikanina mila mangina ianao, mangataka ny famirapon'Andriamanitra ianao. Andriamanitra andray an-tanana ny adinao rehetrarehetra. Andriamanitra andray an-tanana ny adinao rehetrarehetra. Izy andresy lahatra amin'izany. Alleluia. Zay tsy resinao, zay tsy vitanao, allo mangina rahalahy. Aza mifamaly aman'olona intsony. Fandana mifady hanina. Angatao famirapon'Andriamanitra. Angatao famelan-keloko avy amin'Andriamanitra. Ianao rahalahy raha matsiaro tena ho atody dia aza miady amam-bato. Ianao raha nabavy raha hitangorona ny fianakavian'ny vadinao, miady aminao zao bavinao ny rafozanao fianakaviam-badinao rehetra satria ao an-tananany ao nareo no mipetraka. Ianao rery no mivavaka aty. Ary alohan'ny olona angarediny ianao. Vadinao tsy miteny. Ary mba nisy fotoana ianao niteny tamin'ny vadinao ary nitarainy tsy nienony akory. Satria ianao tsy atakalony anabaviny sy tsy atakalony reniny. Ary tsapanao miady rery ianao. Miady rery ianao. Izao ny afatr'Andriamanitra aminao raha nabavy. Andao hifady hanina dia mangina ianao. Andao angina dia andao hifady hanina. Andao angina dia andao hitolona eo ambavaka eo anatin'Andriamanitra. Fa zay tsy vola aminao, hain'Andriamanitra ny mandamina azy. Alleluia. Zany ny fanao anatin'ny Baiboly. Alleluia. Alleluia. Misy fotoana ianao mila tsy miteny intsony. Dia ao anaty fifadikanina sisy ianao ny mandamina azy miaraka amin'ny Jesosy. Amen na sa tsy amen. Ny fifadian-kanina voalohany indrindra teboka ray voalohany dia fangatahana ny famirapon'Andriamanitra. Inona hoe ny fifadikanana? Ka raha nanoty ianao dia amindra fo aminao ny tompo anatin'ny fifadikanana. Raisy ny tanany eo nilanao dia lazao amin'izay izy. Amindra fo aminao Jesosy eo anatin'ny fifadikanana. Halleluia.
Alléluia. Tsy voatery famaly aman'olona foana ianao rahalahy. Aza miady aman'olona foana ranabavy. Raha misy rariny takinao kanefa tsy mety omen'ny olona anao. Efa niady foana ianao, niady foana ianao, niady foana ianao. Ohatry ny voalaza Baiboly, ao anatin'ny fahanginana no isehon'ny herinao. Ao anatin'ny fahanginana no isehon'ny herinao. Ao anatin'ny fahanginana no isehon'ny herinao. Tsy voatery mampiakatra ny olona dia hampiakatra koa ianao. Fa misy fotoana mampiakatra ny olona, ianao mandohalika mivavaka ary mifady ihany. Andahana mitalao eo anatrisian'Andriamanitra. Fa zay tsy voalaminao, mampanantenanao 100%, misy zavatra tsy maintsy miova eo amin'ny fiainanao eo. Averiko indray mandeha, mampanantenanao zato isan-jato, ny fahavalonao tsy maintsy midaraboka eo anoloanao eo. Alléluia. Alléluia. Fotoana fangatahana famindram-po. Inona hoe? Izay ny fifadian-kanina. Alléluia. Alléluia. Fangatahana ny famindram-pon'Andriamanitra. Zay teboka ray voalohany. Teboka ray faharoa. Atao amiko asan'ny apôstôly. Fifadian-kanina dia zao. Fandraisana hery ihany koa. Ao aorianan'ity fampianarana androany ity raha lasaina bavy za dia milaza aminao. Fa hisy fietsehan'Andriamanitra tsy ho takatry ny sainao hitranga. Hisy fietsehan'Andriamanitra avariana izay tsy ho takatry ny sainao hitranga eo amin'ny fiainanao eo. Asan'ny apôstôly toko voalohany. Andininy fahaefatra manao hoe: ary raha niara-nangona teo aminy Jesosy dia namepetra azy. Ary raha niara-nangona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy hiala any Jerosalema, fa hiandry ny teny fikasan'ny ray izay efa renareo tamiko izy. Fa i Jaona no batisa tamin'ny rano, fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanahy masina rehefa afaka andro vitsivitsy. Andininy fahavalo. Fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo. Ary ho vavolombeloko any Jerosalema seran'ny Jodea sy Samaria rehetrany amin'ny farany tany. Azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo. Ahoana izy? Ity vavaka fifadikanina 70 andro ity dia tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana amin'ny Pentecoste. Andraisantsika hery manokana avy any an-danitra ary herin'Andriamanitra manokana. Ataovy aleluia mafy zany. Hoy ny tenin'i Jesosy amin'ny andininy fahaefatra. Ary raha niara-niangona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy hiala ao Jerosalema, fa hiandry ny tenin'ny fikasan'ny ray izay efa renareo tamiko izy. Namepetra hoe aza manina ohatry izy, aza miala eto Jerosalema. Eto amin'ny toko faharoa. Asan'ny apôstôly toko faharoa andininy voalohany. Ary nohony tonga ny andro Pentecoste dia teo amin'ny fitoerana ray izy rehetra, ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra maherin'ny fofofoka nanenika aletrany angonana. Ary nisy lehilahy maro mitarenafo nisy eo taminy, izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olo zany. Ary samy fiain'ny fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araky ny nampitenenany fanahy masina azy. Alléluia. Eno izao ny antony fifadian-kanina dia fandraisana hery ihany koa. Inona hoe ny antony fifadian-kanina? Jesosy dia namepetra an'ireo apôstôly ireo hoe ry apôstôly, aza miala eto Jerosalema nareo, mipetraka tsara aloha nareo, fa ny teny fikasan'ny ray dia zao:
andatsaka ny fanahany aminareo izy. Hoy izy eo amin'ny andiny favalo, azo hery anareo mila tsara ninona hozy izy. Fanahy masina aminareo, azo hery anareo. Dia rehefa niangona ireo apôstôly ireo tao amin'ny efitra ambony rihana, rehefa nivavaka izy ireo dia nilatsaka tao amin'ny herin'Andriamanitra, nilatsaka tao amin'ny fanahy masin'Andriamanitra. Tsy niala teo a Jerosalema mihitsy izy, mandra-pilatsahany ny herin'Andriamanitra tao aminy. Nipetraka tsara tao Jerosalema izy, mandra-pandraisany ny herin'ny fanahy masina. Nitokana nivavaka ireo ary nifadikanina ireo mba handraisany ny herin'Andriamanitra. Hitanareo, ao anatin'izao fifadian-kanina ao ataontsika izao, misy amintsika indraindray efa reraka, misy amintsika indraindray efa tsy tafarina intsony, misy amintsika reto indraindray efa tena vizaky ny ady. Ary ianao tonga eto ary efa tonga fotsiny ohatrany hoe efa fahazarana fotsiny sisa, fa efa tena reraka ianao, efa tena reraka ianao, efa tena reraka ianao miatsika ny ady, reraka ianao miatsika ny olana ao atokantrano, reraka ianao miatsika ny zavamisy, reraka ianao miatsika ny zavatra iainanao ato atokantrano ato. Fa izao ny afatra ho anao, atanjaka ianao raha lasy bavy malala. Andray hery ianao dia atanjaka indray ianao, andray hery ianao dia atanjaka indray ianao, andray hery ianao dia atanjaka indray ianao. Ny fifadian-kanina dia fotoana anankiray anginana ao anaty ady fanovozana hery. Reto apôstôly reto dia zao, rehefa maty Jesosy dia nandositra izy ireo ary natahotra. Baiboly dia milaza fa noho ny fatahorany any Jiosy dia niangona tao amin'ny toerana anankiray ry zareo ireo. Tsy haiko moa amin'ny andininy fahafiry misy an'izay. Noho ny fatahorany any Jiosy dia niangona ry zareo ireo tao amin'ny toerana anankiray, dia nitolona mambavaka tao, ny fadianina tao, noho ny fatahorany, noho ninona hoe tsisy hery intsony entiny miatsika ady satria efa maty Jesosy. Dia tsy manana hery intsony izy, mafy loatra ny adiny, diso fanantenana izy, reraka izy. Fa ny any azony natao dia izao, mila manginitsika dia andao hivavaka, mila manginitsika dia andao hivavaka. Ahoana hoe dia niangona teo amin'ny toerana anankiray, dia nivavaka ny nataony tao, nivavaka ny nataony tao. Kanjo tampotampoka teo, nirotsaka ny afin'Andriamanitra, nirotsaka ny fanahy masina tao anatin'izy ireo, dia samy fiaino herin'Andriamanitra izy ireo. Halleloja. Inona ny zavatra niseho? Ny zavatra nitranga dia izao, reo apôstôly natahotra, reo apôstôly nivarahotrana dia niangona tao amin'ny toerana anankiray, niafina tao amin'ny toerana anankiray, natahotra ny olona. Reo apôstôly natahotra ny vavan'olona, ny fanenjehan'ny olona. Raha vao nirotsaka ny herin'Andriamanitra, lasa nanana fahasahiana lehibe. Nitory ny filazantsara tamin'ireo olona manodidina ireo, lasa nanana fahasahiana, nitsangana tamin'ny kery. Ary izy ndray, raha mijery ny toen'io tantara io ianao dia izao, nandadilady teo amin'ny daholo, nandadilady teo amin'ny apôstôly ireo olona namono an Jesosy ireo, ireo Jiosy ireo, izay fahavalony teo aloha, fa afaka andro vitsivitsy nandadilady teo anoloany. Izay nampatahotra azy teo aloha, nandosirany teo aloha, fa afaka andro vitsivitsy nandadilady teo anoloany. Izao ny tenin'ireo Jiosy ireo mamaky ery amin'ny andiny fafito amby telopolo izy nanontany amin'ny Petera hoe rahalahy, inona ny tokony ataonay? Ataovy alleloja mafy zany. Nandadilady ireo fahavalo ireo rehefa nanomboka fiaino herin'Andriamanitra ny apôstôly, nandadilady ireo fahavalo ireo rehefa fiaino herin'Andriamanitra ny apôstôly.
Ieno izao mety efa tena tsy hitanao tsono iamantsy anao zay atao tokantrano ataona farireraka sady efa verevitra. Misy fotoana angamba ianao nanantona amin'ny pastera, inona moa ny azon'ny pastera natao akoatra ny hoe nitondra mambavaka anao. Teny entin'ny pastera mambavaka angamba ianao fa ro efa tonga any tokantrano niverina ihany ny problème. Androany anefa misy afatra lehibe ho anao, fa ao anaty fifadian-kanina dia misy hery omen'Andriamanitra anao, ary izay hery izay atonga ny fahavalonao tsy maintsy mitaraboka eo anoloanao, ka anontany anao manao hoe rahalahy inona no ataonay. Raha mamaky ianao eo amin'ny andininy fa vita amin'ny telopolo toko faharoa io, nandady lady teo anoloan'ny Petera ireo lehilahy reo, ireo lehilahy nanenjika azy ireo, ireo lehilahy namono an Jesosy ireo, ireo lehilahy nanombo an Jesosy tamin'ny hazo fijaliana ireo, ireo olona nanombo an Jesosy teo ambony hazo fijaliana ireo, naherin'ny 3,000 isany, nandady lady teo anoloan'ny apôstôly. Rehefa fiaino herin'Andriamanitra ireo dia nandady lady nanontany hoe inona no ataonay rahalahy. Faly milaza aminao fa isy olona zay nanenjika anao, nanapotika anao, na misavy anao, na naratsy anao, na nimba anao, na niravarava anao, fa ao ambadiky ny fahanginanao zao anomboka hiresaka anao izy, antany anao izy, rahalahy rahavavy inona ny ataonay, tsy hitanay tsony zay atao, aiza lalakale anay. Ataovy aleloia raha resy latra amin'izany ianao. Azon'Andriamanitra atao mekohaka eo anoloanao zay rehetra ty anao rehetra rehefa feno hery ianao. Averiko indray mandeha, misy fotoana ianao mila mangina dia mivavaka. Misy fotoana manina hoe ola Isaia toko 30:1-5 ao anatin'ny fahanginana no misy nina ozy izy herinao, ao anatin'ny fahanginana no misy ny herinao. Teneniny eo aniranao, ao anatin'ny fahanginana no misy ny herinao. Halleluja, halleluja, halleluja. Tsy voatery hiady aman'olona foana ianao, tsy voatery hiady amin'izay miady aminao ianao, tsy voatery hiady amin'izay makahala anao ianao, fa misy fotoana rehefa feno herin'Andriamanitra ianao taraboka eo tongotra ny fahavalonao. Ary mety sa eo aminao ary izy fa andefa SMS aminao dia hifona aminao, ary ilaza aminao hoe mifona aminao arahavavy, tsy nety daholo zavatra natao ka inona ny tokony ataoko. Ataovy aleluia zany, aleluia. Zavatra tsapako zany raha lasa anabavy malala amin'ny fiainana. Ary ny fahavalonao raha voatratra ny fifadian-kanina io, na tiny na tsy tiny tsy maintsy miboraka eo anoloanao io raha lasa anabavy malala. Na tiny na tsy tiny tsy maintsy mandadilady eo anoloanao io. Na inona tanjany, na inona heriny, na inona volany, na inona fahaizany, na manahoana na ahoana vavany, raha voatratrany io tsy maintsy mandadilady eo anaty anao io. Halleluja. Tatao teo mivangin'Andriamanitra mihitsy ny tenako, maly ariva moa tena confirmen'ny tompo mihitsy tao anatin'ny vavaka rehefa nangataka fanahy masina ny vavaka eny any, na mangin'Andriamanitra na tamin'ny alalan'ny fanany hoe mila vavaka ny fiangonana. Eno ny fanahanay aty tahaka ny zava-misy eto ambonin'ny tany eto, fa misy rivotra mitsoka angery avany eto ambonin'ny tany eto tena mampijaly ny tokantrano maro, mampijaly ray aman-dreny maro. Misy rivotra mitsoka eto amin'izao tontolo zao eto, mampahantra ny olona, mampavery hevitra ny olona, mahatonga ny olona fadiran'ovana, mahatonga ny olona tsy manan-kohanina, mahatonga ny olona tena ao anaty posy. Misy rivotra mitsoka eto amin'izao tontolo zao, ary be da be ny olona tsy mivavaka efa difotra any anatin'ny problème. Fa namangy anay ihany koa ny tompo, fa misy pino ao
tena efa tena jenjina mihitsy. Misy mpivavaka ao mitady ho reraky ny ady, misy mpino ao tady ho reraky ny fahavalony, dia mamangy anay ny tompo. Ary zay dia mivavaka andreo manalina inona Jesosy ny atao, dia zao ny afatra avy any ambony. Ataovy mivavaka ny fiangonana, ataovy mifadianana ny fiangonana, fa ao anatin'ny fahanginana no misy ny heriny, ao anatin'ny fahanginana no misy ny heriny. Tsy ny firotorotonao, tsy ny fahalalanao olona, tsy ny atodoanao, tsy ny ezaka ataonao, fa hangina ianao dia hitolona mambavaka, hita tsy Andriamanitra ao anatin'ny adinao. Alleluia. Tsy voatery arary fo amin'ny zavatra tenenin'ny olona ianao, tsy voatery alahelo amin'ny vavany zay tsy tianao ianao, tsy voatery alahelo sy hitomany amin'ny vava-mpanenjika ianao. Misy olona angamby efa miandry ny fampiteanao fotsiny, misy olona angamby efa miandry ny faharavanao fotsiny, misy olona angamby efa miandry andatsa sy anesanao fotsiny, sady milaza aminao iandry vasiko izy amin'ity indray mandeha ty, iandry vasiko izy amin'ity indray mandeha ty. Halleluja. Fotoana nanganan'Andriamanitra ny fiangonana izao, be no reraka sy ho difotra ny ivelany any, fa be koa ny hitsangana eto amin'ity toerana ity manomboka izao. Halleluja. Raha ho tanterahanao zany tenin'Andriamanitra zany, tsy maintsy tafatsangana ianao raha lasaina vavy malala. Tsy voatery hivazavaza ianao, tsy voatery hamaly ny ratsy nataon'ny olona taminao ianao. Hoy Jehovah, hoy Andriamanitra, any fahamaliana hoy Jehovah. Aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza, fa any fahamaliana hoy Jehovah. Ahoana hoy ny tompoko? An'Andriamanitra ny fahamaliana. Avy ianao ny tomponao amaly ny adinao, fa ianao mila mangina dia mitolona mambavaka ianao. Nisy fotoana ianao efa mifamaly aman'olona heritaona sy tapany lasa zay, misy fotoana ianao tsy mataty mihitsy. Rehefa anaovan'ny vehivavy hafa any ambadika any raha vavinao any, andefasany SMS amin'ny telefôniny, petrary ty rehefa tsy mahalala tsy tiana. Marary zany, sa tsy marary zany? Matoa izy tsy miverina nefa tsy tia andry izy, alao izy safidy an'izay tiany sy mahafinaritra azy, aza terena ny fitiavany. Makarary anao ange mandray an'izany SMS zany, makarary ny fonao ange ny mianao zany, fa tsy voatery hamaly an'izany ianao. Fa misy fotoana ianao andana mivadikanina, mila mangina ianao, avy alao Andriamanitra hiditra ty eto ao anatin'ny adinao. Ao anatin'ny fifadikanina ny Baiboly tsy miteny aminao hoe dia mitanondre, dia mitomany, dia arotsainy ranomasonao, fa hoy izy raiso ny hery dia apetrao eo amin'Andriamanitra ny adinao rehetra. Raiso ny hery dia apetrao amin'Andriamanitra ny adinao rehetra. Alleluia. Misy fotoana ianinao marary ny zavatra trehanao, fa misy fotoana mila mangina. Le mangina resahany eto tsy hoe mangina dia mivandondika, vandondika fotsiny ohatra mivorontsoloza lembongazo, dia mangina dia mitomany fotsiny dia eo ambony fandriana, aloko mangina, zay mangina volamena. Tsy zay le izy, fa mangina dia mivavaka mifadianina mitolona, mandray hery, mangataka amin'ny famindrampon'Andriamanitra, mangataka amin'ny famindrampon'Andriamanitra. Maninona hoe misy fotoana ianao mangataka amin'ny famindrampon'Andriamanitra ao anaty fifadikanina, aza diso manamary tena loatra, fa misy fotoana ianao mila miteny tompo, mamela ny eloko, mamindra fo amiko, mamela ny eloko. Mety misy fahotana vitako tompo, mety misy faharatsiana vitako, misy eloko anataoko, fa mifona aminao aho, hiverina aminao aho. Ekeko fa mety nisy olana avy aty amiko angamba natonga mivadiko niala tamiko, ekeko fa mahatonga ny zanako maditra angamba mety nisy problème taty amiko,
ekeko fa mahatonga ny tokantranoko mikorotana mahatonga natratra zao toso zao angamba tompo vokatry ny adalako sy ny fijerijejoko ihany vokatry ny fanarako lamody ihany natonga natafiditra atao anaty trosa mifona aminao a Jesosy zany ny atao anaty fifadikanana tsy anao tsony a tompo mibebaka aminao a mehoery aho vonona hitraka fa rehefa tena mibebaka sy mifony ianao Andriamanitra mamindra fo raha latsy anabavy malaka Andriamanitra mamindra fo ataovy amainina mafy zany Alleluia azonao ve zay resaka zay ny voalohany ny antony fifadikanana dia fangatahana famindram-po inona hoe ny faharoa ny antony fifadikanana dia fangatahana hery inona fatelo farany ny antony fifadikanana dao ny vakitsika ato amin'ny bokin'ny Ester misy fotoana tompoko tsy hitanao tsony zay lalaka ivoahana Ester toko faha efatra andiny fa 12 Ester toko faha efatra andiny fa 12 mbola hoe dia nampitondra valiny ho any amin'ny Mordecai indray Ester ka nanao hoe mandehana ary vorio ny jiosy rehetra izay hita ato Sosana ary mifadiky hanina noho ny amiko ka aza mihinana akory na misotro atelona na andro na alina ary izaho sy ny ankizy vavy koa hifady hanina toy izany ary amin'izany no hidirako amin'ny mpanjaka na dia tsy araka ny lalàna koa azy zany koa raha tahiny maty aho dia maty dia lasa Mordecai ka nanao arak'izay rehetra nadidiny Ester azy ianonareo ny tantara io tamin'io tantara io dia zao mpitondra fanjakana ambony mihitsy inona hoe no niady tamin'ny firenen'ny jiosy ny jiosy tamin'izay dia babo tany Babilôna babo ry zareo reo maninona hoe zany olona babo zany tompoko tena tsy manana droit zany olona babo zany tena babo e fa le fahababona tsy naninona efa mba babo izy dia tsy naninona fa ny tena raharaha be dia zao nisy mpitondra fanjakana ambony akaiky mpanjaka namoaka lalàna hoe amin'ity daty ity dia ho aringana daholo ny jiosy rehetra eraky ny fanjakany Babilôna manomboka eto Sosana reny vohatra Babilôna ho aringana atao inona hoe raha enjana be zany ho aringana tsy tatsony zay azo natao ho aringana ny olona zavatra anankiray nataony Ester satria izy tena nytenen'le dadatoany ianao mba ao amin'ny lapa ao ianao mba mahafantatra olona ambony ao ianao mahafantatra ny mpanjaka ianao vadikely ny mpanjaka manina raha tenenina mpanjaka fo aza ny lalàna zany aza manginy ianao ozy izy Mordecai ianao mila mandray andraiky aza manginy fa Ester indray ny teny mila mangina azao dia mila mifadihanina Alleluia Alleluia izy mimeno fa mbola misy fandresena azon'Andriamanitra ho manina ho azy sady miorakoraka ianao no mitsangana manao Alleluia mafy e avereno Alleluia mafy e avereno zao Jesosy mbola misy famonjena azonao atao mbola misy famonjena azonao omena mbola misy famonjena azonao atao amin'ny atokantranoko amin'ny ankohonako amin'ny fiainako misy famonjena mbola azonao atao amen asivorakoraka amen mafy
avy areno amenina hoe mazao toerana. Alléluia. Alléluia. Verevitra tanteraka ny jiosy. Verevitra tanteraka ahoana hoe tsy tatsono hoe inona ny atao. Ny lalàna efa nivoaka, didim-pitsarana efa nivoaka. Ho aringanareo. Le fotoana efa miafoy dia miafoy. Mba nisy vehivavy anankiray ihany tao amin'ny fitondram-panjakana, vady kely mpanjaka, fa tsy afaka nanao ninina mihitsy Estera. Misy lalàna ozy izy Estera amin'ny fihaonana mpanjaka, mangataka rendez-vous na dia vady kely ny aza, tsy maintsy misy rendez-vous audience manokana. Ka raha sanatria tonga eo anoloana eo mitsonatsonana eo, ka tsy tondrony amin'ny tehana volamena, dia inona mahazo azy? Tapahana ny lohany. Tsisy hevitra intsony, lalàna efa mivoaka. Zavatra ray ihany ny azony zareo natao, mifady hianina. Tovy aleloia mafy zany. Ozy ny dadatoan'ny Estera, ianao ve mba ao amin'ny fitondram-panjakana ao amin'ny lapa, maninona raha miresaka mpanjaka? Raha anginana ianao dia mbola misy famonjena ho azon'Andriamanitra atao fa aza mangina ianao. Fa Estera miteny, mila mangina aloha, fa andao hifady hianina. Mila maninona hoe azafady hita, dia andao aninona hoe teboka ray fahatelo dia zao. Ao anatiny hoady tsy resinao itsony mihitsy, tsy hitanao tsony izay hevitra. Nampiasa ny herinao ianao, anankiray ihany, ndao hifady hianina. 3 andro 3 alina faravakeliny. Firy hoe ndao angina eo anatren'Andriamanitra tompo, tsy hitako tsony izay azo atao, tsy vitako tsony. Nanao ny heriko rehetra, nampiasa ny fahaiziko rehetra, tapitra namidy ny fananana rehetra tatao trano, tapina ny lalana rehetra, nivoaka ny lalana avy any amin'ny banky, fa ho atao antoka daholo ny entana rehetra. Orofony zareo amin'ny tomobila, fahitondra tomobila izy aka entana. Voaka ny didim-pitsarana fa tsy manana ny rariny ianao. Mba ianao mba nitory ery amin'ny vadinao hoe mba hitako pension alimentaire. Inona ny hitanao teo fa tsy voamaika ny latsain'ny havanao. Ianao mba nalala ery hoe mba misy olo-patatra, misy olona ambony, misy général, misy colonel, misy an'izao so zao, misy mpitsara. Ka izay nitokisanao rehetra nivadika daholo. Tena tapidalaka le ianao. Zavatra kiray ihany ny lalana mamohana izy izy, fifadian-kanina. Zavatra ray ihany mampitsombadika ny tantara izy izy, fifadian-kanina. Ataovy aleloia. Aza mikorotana tsony, aza mikoropaka tsony, aza miezaka hiady tsony, fa zay tsy vitanao aloha anaovan'Andriamanitra azy. Zavatra ray loha ihany, aza miresaka ninina intsony. Raha miteny aminao izy ka mbola manome teny mandatsy, teny marary, aza mamaly tsony. Iareto fotsiny sisy dia andana amin'ny tolona mambavaka. Raha mbola tonga amin'ny menasy manaraka, fandrahonana sy mifampitahorana, aza miteny tsony. Eto am-pelantanan'Andriamanitra ny SMS-ny, eto am-pelantanan'Andriamanitra ny resaka nataony, eto am-pelantanan'Andriamanitra ny taratasy nalefany. Fa Andriamanitra ampitsambadika ny adinao raha lasena vavimalala. Alleluia. Andriamanitra irery ihany sisa ny afaka ampitsambadika ny tantara. Izy arery hoe sisa, izy rery ihany sisa no afaka ampitsambadika ny tantara amin'ny alalan'ny vavaka sy fifadian-kanina. Raha marary ianao, ary ao anatin'ny aretina efa lazan'ny dokotera hoe tsy hitanay tsony zay azo atao, tsy hitanay tsony zay azo atao. Verevitra tanteraka ny mpitsabo, nohoanina daholo ny karazam-panafody, karazana tambavy,